Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 22 oktobra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 23 oktobra 2025 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy fitsokan-drivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy, tombanana hatratra 55 kilometatra isan'ora izany manomboka rahampitso 22 oktobra hatramin'ny alakamisy 23 oktobra maraina ny eo anelanelan'i Morombe sy Intampolo. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny-drivotry ny eo Amorombe hatrany Intampolo. Entana ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar, any Onjabe na Aery ny ranomasina. Haavon'ny onjo, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifindrahona vitsy ny maraina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Any Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjo, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolaniaro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Farafangana. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy manodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any atsimon'i Manakara. Isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3 hatramin'ny 4 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboatra any amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Adino mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, anodidina ny 0,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Hiovaova ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 0,5 hatramin'ny 1 metatra.